fotoandembe androany ho an'ny faculté ny médecine etsika samy hafa no indray no tanterany tena kaso nakalazana ny andro ny faculté de médecine. Ny androany zany de hoe journée faculté de médecine zay ataontsika hoe efa fotoana mahery tany zany zay tsy lisy teto amin'ny toeram-pampianarana fanomana andro mpitsabo dia voalohany indrindra aloha ny fanomezana valisoa hoan'ireo izay nahay rehetrarehetra isan'ny ambaratongany fa indrindraindrindra koa famoahana an'ireo spécialiste maro samihafa hatramin'ny diplôme universitaire zany a isan-tsokajany sy ireo ataontsika hoe spécialité le matoratra ny professeur zany misy any ataonay hoe interne qualifiant sy ny clinica zany. Tena zava-dehibe koa dia misy fanomezana mampakasitrahana maro boninahitra ho an'ny mpampianatra ny journée de faculté de médecine androany ary misy fitsofandrano an'ireo mpampianatra izay lasa retraite ary misy ireo mpampianatra koa zany lasa ataonay le hoe émérite zany hoe fa mamarana ny tena miasana mpampianatra mpiaroko azy zany izy dia zany rehetrarehetra zany navondrona tao anatin'ity andro manokana ity ny faculté de médecine ity mba menaranjana ireo ataontsika hoe mpianatra sy mpampianatra zay name voninahitra ny faculté de médecine isataona zany dia mamoaka eo amin'ny 500 dokotera eo amin'ny 500 eo ny dokotera avoaka faculté de médecine ny dokotera zay fa misy koa le atao an'le hoe ny spécialiste zany ny ataonay interne qualifiant dia eo amin'ny 500 eo zany isataona. Dia misy nay le chef de clinique rehefa manao le chef de clinique ireo zany le anao mpampianatra no professeur any amin'ny 300 mahery any izy ireo mbola tsy ampy zany ny dokotera raha nydiniany zany tsy ampy ny dokotera raha ireo zany tsy ampy dolo ny dokotera misaotra an'Andriamanitra fa misy faculté de médecine zao Majunga ary tamin'ity taona ity dia lasa misy faculté de médecine daholo ireo faritra efatra avy ireo